Tsy antsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Tsy isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika no ijoroantsika sandry vaky sy iasantsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no taninketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver Délivre-nous de nous, délivre-nous de tout Fa tsy isika tokoa fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Tsy isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika no ijoroantsika isan'andro vaky sy iasantsika miaraka aminy. Fa olo raika tokoatrany isika ao aminy. Fianakaviana iray ao aminy, tsy misy evitrevitra, ny olony no mampizara indraindray, fa Andriamanitra, i Jesoa, ilay Mpiandry omby tsara nanolotra ny ainy, olo raika, ary ao amin'ny Fiangonana, ao amin'ny Eglizy, dia sambatra isika mahatsapa an'izay. Olo araiky atsika, atambatry ny Fanahy Masina ka miray, olo araiky ao amin'i Kristy. Fandaharam-pampianaragna iarahanao amin'ny Son Excellence Monseigneur Benjamin Marc Ramaroson eto amin'ny Radio Faniry. Mbola ankafaliagna hatrany no agnanaovana mbola tsara antsika jiaby izay mitandregny sy magnaraka hatrany Radio Faniry amin'izao fotoana izao. Mbola agnatin'ny vanim-potoanan'ny Paka antsika ary mbola mivelona hatrany ny hafaliagna nentin'i Kristy nandresy ny fahafatesana izay faratampony amin'ny ratsy rehetra. Amin'izao alahady fahaefatra amin'ny Paka izao dia mankalaza an'i Kristy Mpiandrondro tsara ny Eglizy. Koa ny lohahevitry omen'ny Eglizy antsika amin'izao alahady fahaefatra amin'ny Paka izao dia ny hoe I Jesoa Mpiandrondro tsara. Ndeha horaisintsika i Kristy Tenin'Andriamanitra amin'ny alalan'ireo vakiteny masina omen'ny Eglizy antsika amin'ity alahady fahaefatra amin'ny Paka taona dia ity sy ny fampianaran'ny Ray aman-drenintsika Monseigneur Archevêque Benjamin Marc Ramaroson. Fankalazana ny Tenin'Andriamanitra, Vakiteny Masina voalohany, Boky mitantara ny asan'ny Apostoly. Tamin'izany andro izany, i Paoly sy Barnabe dia niala tany Perja ka tonga tany Antiokia any Pisidia, ary niditra tao amin'ny synagoga izy tamin'ny andro Sabata, ka nipetraka teo. Rehefa niravona ny fiangonana, dia betsaka ny Jody sy ny prozelita nanompo an'Andriamanitra, no nagnaraka an'i Paoly sy Barnabe, ary izy roa lahy kosa, niresaka tamin'izy ireo sy namporisika azy haharitra amin'ny fahasoavan'Andriamanitra. Tamin'ny Sabata manaraka, dia saika tafangona nihaino ny tenin'Andriamanitra avokoa ny tao an-tanàna rehetra. Fa feno fialonana ny Jody nony nahita izany vahoaka be izany, ka sady nanoritra ny teny nolazain'i Paoly no nanevateva azy. Tamin'izay i Paoly sy Barnabe dia niteny tamin-kasahiana hoe, Ianareo no tsy maintsy notoriagna ny Tenin'Andriamanitra voalohany indrindra, nefa noho ianareo mandà azy sy manao ny tenanareo ho tsy mendrika ny fiainana mandrakizay, dia indro hankany amin'ny Jentily izahay. Fa toy izao no nandidian'ny Tompo anay. Efa natsanganao ho fahazavan'ny Jentily Ianao, mba hitondra famonjena hatramin'ny faravazan-tany. Faly ny Jentily nony nandre izany ka nankalaza ny tenin'ny Tompo, ary nino avokoa izay rehetra voalahatra ho amin'ny fiainana mandrakizay. Dia niely eran'izany tany izany ny tenin'ny Tompo. Nefa notarihin'i Jody ny vehivavy tia vavaka sy ambony toetra, mbamin'ny loholona tao an-tanàna, ka nampanenjika an'i Paoly sy Barnabe, sy nandroaka azy hiala amin'ny taniny. Tamin'izay, izy roalahy nanintsana ny vovoka tamin'ny tongony hiampangana an'ireo, dia lasa nankany Ikonioma, ary ny mpianatra kosa feno hafaliagna sy Fanahy Masina. Izany àry ny tenin'ny Tompo, isaorana anie Andriamanitra. Vakiteny masina faharoa. Boky fanambarana nosoratan'i Masindahy Joany Apostoly. Izaho Joany nahita vahoaka betsaka tsy azon'olona isaina avy amin'ny firenena rehetra, sy ny fokom-pirenena ary ny fanjakana mbamin'ny samihafa fiteny rehetra, nitsangana teo anoloan'ny seza fiandrianana sy ny Zanak'ondry miakanjo fotsy sy mitana sampan-drofia. Ary hoy iray tamin'ireo antidahy tamiko, Ireo no avy tamin'ny fampijaliana lehibe, nanasa sy nampadio ny akanjony tamin'ny ran'ny Zanak'ondry. Koa indreo izy eo anoloan'ny seza fiandrianan'Andriamanitra, manompo Azy andro aman'alina ao an-tempoliny. Ary amponenin'Ilay mipetraka eo amin'ny seza fiandrianana ao an-tranony. Tsy ho noana na hangetaheta intsony izy ireo, ary tsy hampaninona azy na hainandro na zava-mandoro hafa. Fa ny Zanak'ondry, izay mipetraka eo afovoan'ny seza fiandrianana no ho mpiandry azy sy hitondra azy amin'ny loharanon'aina, ary Andriamanitra no hamoaka ny ranomasony rehetra amin'ny masony. Izany àry ny tenin'ny Tompo. Isaorana anie Andriamanitra. Aleloia! Aleloia! Velona marina i Jeso Tompo resy ny hery ny fahafatesany Aleloia. Koa mifalia. Indro ny Rainy nanandratra Azy nanome Azy ny voninahitra e Aleloia. Koa mifalia. Aleloia. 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 Homba antsika mianakavy anie ny Tompo. Ho tanteraka tokoa anie izany. Evanjely masina nisoratan'i Masindahy Joany. Voninahitra anie ho anao ry Tompo. Tamin'izany andro izany, i Jesoa niteny tamin'ny vahoaka Jody nanao hoe, Izaho no mpiandry ondry tsara. Ary dia niteny koa Izy nanao hoe, Ny ondriko mihaino ny feoko, Izaho mahalala azy, ary izy magnaraka Ahy. Omeko ny fiainagna mandrakizay izy, ka tsy ho very na oviana na oviana, ary tsy hisy haharombaka azy eo an-tanako. Ny Raiko izay nagnome anareo dia lehibe noho izao rehetra izao, ka tsy misy maharombaka eo an-tanan'ny Ray. Izaho sy Ray dia iray ihany. Aleloia! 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 Velona marina i Jeso Tompo resy ny hery ny fahafatesany Aleloia! Koa mifalia. Indro ny Rainy nanandratra Azy nanome Azy ny voninahitra e Aleloia! Koa mifalia. Aleloia! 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 Izany àry ny tenin'ny Tompo. Dera anie ho Anao ry Kristy. Ry kristiana hava-malala, mbola ao anatin'ny Paka tokoa isika izao. Alahady fahefatra ny Paka isika ny an'ity. Noraisintsika nandritra izao fankalazana ny Paka 2025 izao, taon-jobily ny fanavotana izao ary ao anatin'izao fanatanterahantsika ny Synoda fahafito fijanonana fahatelo araka ny naverimberintsika teto ny maka toe-panahin'i Jesoa anankiray araka ireo vakiteny aroson'ny Eglizy isaky ny alahady mba hianarantsika ka ho halalinintsika hahatonga antsika ho mpanara-dia an'i Kristy tokoa, izany hoe ho kristianina araka ny fantatrantsika moa ny teny hoe kristianina dia avy amin'i Kristy ka hahatonga antsika izany ho kristianina, ho olon-dehibe amin'ny finoana araka ny tanjona amin'izao synoda izao, ho EOV, ho Eglizy olo velomin'ny batemy ka miombona miara-dia mandray an-tanana, iraina. ho misionera, ho tabernakla velona, ho mpivahinin'ny fanantenana. Ka izay indrindra mba ho mpivahinin'ny fanantenana amin'izao taon-jobily izao, mamafy fiadanana, hafaliana, fihavanana araka ny lohevitry ny ny fizanonana fahatelo amin'izao Synoda fahafito izao, mpiray tampo ka mifampisimbina, mifanasoa, mikasaka ny soa iombonana, ka andao àry ry kristiana havana, fintinitsika izay lohevitra izay ary ho halalinintsika bebe kokoa. Tamin'ny alahady voalohan'ny Paka dia nampianatr'i Masindahy Joany fa i Kristy no vaovao mahafaly nandresy ny ratsy ka nitsangan-ko velona, ka na dia eo aza ny mety ho fisalasalana na ozam-piainana maro isan-karazany dia nandresy tokoa i Kristy, ka Izy Mpandresy no banjinintsika, ka raha miaraka amin'ny Mpandresy isika dia ho mpandresy ihany koa miaraka Aminy. Izay no nahatonga antsika nilaza nanantitrantitra fa vaovao mahafaly ny entin'i Kristy, vaovao satria tsy misy hatrizay ka hatramin'izao ary tsy mety ho tonta mihitsy aza satria tsy miova i Jesoa omaly, anio ary mandrakizay. Mahafaly satria manambara fandresena, manambara haina, manambara fivelomana, manambara fitsanganana, izany hoe ny dikany hoe mitsangana ao amin'ny soratra masina dia mijoro ary ny olombelona no mijoro, izany hoe miverina amin'ny hasin'ny maha olona, ka izay ny vaovao mahafaly izay nankalazaintsika tamin'ny alahady ny Paka, alahady voalohan'ny Paka izany, ka mitondra hafaliana, mitondra haravoana mandrakariva ny Paka. Ny alahady faharoa kosa dia i Kristy Mpandresy no Kristy Mpamindra fo ihany koa, ka i Masina Toma izay tsy nanaiky nino raha tsy ny nifanatri-tava tamin'i Jesoa no anatra velona sady modely ho antsika. Hitantsika fa maro ny zavatra manahirana, ohatran'ny lavitra Andriamanitra indraindray, nefa Ray be famindram-po ny Ray, ary Jesoa no endriky ny famindram-pon'Andriamanitra, izay hamafisin'ny Papa François fa raha mamela heloka sy mamindra fo isika dia ho mpamafy fiadanana tokoa satria mpampihavana. Mila finoana, ilay finoana nambaran'i Masindahy Toma, Tompoko sy Andriamanitro, izay fivelomana an'izay famindram-pon'Andriamanitra izay. Fantatrasika ny zava-misy manodidina antsika, ka izay koa no irintsika, ka Izy no miara-dia amintsika amin'izao Synoda izao. Ny alahady fahatelo dia tsy mba Andriamanitra lavitra no Andriamanitra antsika, araka ny nohalalinintsika tamin'ny alahady lasa teo, tsy firehan-kevitra ny Paka. Ankalazaintsika fa Andriamanitra eo anivontsika, olombelona miara-dalana amintsika sy miara-belona amintsika. Kristy velona tokoa eo anivontsika i Jesoa ka isika dia hiraina ho vavolombelon'io Kristy mpiara-belona amin'ny olona. Fampianarana velona ireo Apostoly rehefa niverina niasa teo anivon'izao tontolo izao sy namokatra fa raha niara-niasa tamin'i Jesoa dia namokatra be ary mamokatra ho an'ny besinimaro. Araka ny averintsika matetika, raha manao ny asan'Andriamanitra isika dia Izy no hanao ny asantsika. Amin'izao alahady fahefatra izao kosa ary ry kristiana havana dia hibanjina an'i Jesoa mpiandry ny tsara isika. Fantatrantsika izany, isaky ny alahady fahefatra dia mahatsiaro ny Jesoa bon pasteur isika, i Jesoa mpiandry ny tsara. Ka hivavaka manokana ho an'ny fiantsoan'Andriamanitra isika fa indrindra ho an'ny voatokana sy ny pretra ary hivavaka manokana koa ho an'ireo tany miady sy mikorontana isika satria tahaka ny ondry tsy manam-piahy izy ireo. Ny toetran'i Kristy Mpiandry ny tsara ary no banjinintsika amin'izao alahady izao ry kristianina havana. Te hivavaka indrindra ho an'ny Eglizy izay tena mahatsiaro ho voadona mafy noho ny zava-misy maro mifamaofao eran'izao tontolo izao toy ny ady, eo ihany koa ny olana eo anivon'ny Eglizy. Izany no mahatonga antsika miantso izao Synode izao izay hanentana antsika EOV rehetra hahay hanararaotra mba hiara-hivavaka sy hiaraka handalina ny finoana. Hivavaka manokana isika amin'izao conclave izay hisokatra ato ho ato izao ka enga anie ny ireo kardinaly entanin'ny Fanahy Masina ka hifidy mpiandry ondry ho antsika tokoa. Alahady hivavahantsika koa ho an'ny eveka, ny pretra, ny inspecteur, ny filohan'ny eglizy sy ho an'izay manana andraikitra amin'ny eglizy. Ary aza adino fa ny fototry ny eglizy dia ny fianakaviana ka mivavaka ho an'ny fianakaviana ny fisian'ny vocation ho an'ny fanambadiana isika satria ny fianakaviana no taninkesa ipoiran'ny vocation rehetra. Andro lehibe tokoa izany ity andro hivavahantsika ho an'ny vocation ity. Andro handinihantsika ny fiainantsika mba ho fiainana maha zanak'Andriamanitra, anisan'ny fianakaviamben'Andriamanitra, Fratelli tutti, olo-raika isika jiaby. Miantso antsika tokoa Andriamanitra, miantso anao Andriamanitra, miantso antsika ka anjarantsika, anjaranao no mamaly ary rehefa mamaly ianao dia Andriamanitra tsy mamela anao irery fa mandrosaka ny fahasoavana ka ny fiainanao, ny fiainantsika amin'ny fanarahany amin'ny antso izay valianao, ny fiainanao, ny fiainan'ny tsirairay mamaly ny antso no mitondra fiadanana ao aminao ka mahatonga anao ho mpivahinin'ny fanantenana, mamafy hafaliana, fanantenana amin'ireo manodidina ihany koa. Dia ary hovakavakaintsika izay rehetra izay mba hahafahantsika mamaly azy bebe kokoa. Ampianarin'ny Eglizy tokoa ary isika androany fa ny mpiandry ny tsara no modely ho antsika, hiaina ny vocation-tsika na inona na inona ny toe-piainantsika sy ny hiraka tanterahintsika na laika na raliziozy na pretra sy inona io toetra fototra hita ao amin'ny mpiandry ny tsara io fa ny fafiozana sy ny fanompoana. Io no toetra fototra ny mpiandry ny tsara. Raha fotorina anefa dia iray ihany ireo satria tsy hisy ny fanompoana raha tsy mafoy ary tsy ilaina ny fahafoizana maimaimpoana tsy misy tambiny raha tsy hoentina anompoana anasoavana ny hafa. Azo lazaina àry fa tena eo amin'ny ivon'ny fivelomana ny batemy isika miresaka izany rehetra izany ka hahatonga antsika ho EOV tokoa araka ny dinika rehetra amin'izao Synoda izao. Io no naverimberintsika tamin'ny Ken 2024 ka ny fitenintsika hoe fiainana eokaristika dia tsy inona ny fiainana eokaristika fa fiainana fahafoizana, fiainana fanompoana ao anatin'ny fahamarinana. Andao àry ho halalintsika ireo toetra fototra ny mpiandry ondry ireo, mahafoy tena, izany hoe misy ny renoncement, misy ny sacrifice, io no loharano azahoantsika ny fiadanana, izany hitantsika amin'ny vokatry ny fahafoizana, mahafoy ny ainy ho antsika, araka ny voalaza ao amin'ny Evanjely nosoratan'i Masindahy Joany androany, izay mitantara amintsika mikasika ny mpiandry ondry tsara araka ny fampianaran'i Jesoa, mahafoy tena ny mpiandry ondry tsara, mahafoy ny ainy ho an'ny ondriny, io ny lalana mitondra amin'ny fiadanana satria mampiombona, mampihavana na amin-javaboary na eo anivon'ny fiaraha-monina na eo amin'ny fifandraisana amin'Andriamanitra. Matoa mikorontana ny fiainana dia tsy hita intsony ny fahafoizana sy ny fanompoana, fitiavan-tena, fialonana, avonavona ao anatin'ny fisaram-belatsihy no hita amin'izao ka miteraka rafi-pahotana toy izay mametraka rafitra mampivelatra ny tsirairay. Izany no mahatonga antsika mamerimberina ady sady tia ny fiainana, ady amin'ny ratsy izay mitondra amin'ny fahotana io. Ratsy no iadivana fa tsy ny olona araka ny averimberintsika ary dia mizotra amin'ny fiainana eokaristika ka zary Kristy mpiara-belona amin'ny olona. Ny toetra faharoa izay sarobidy dia izy mpiandry ondry tsara, mahalala ny ondriny satria mihaino ny ondriny, miresaka amin'ny ondriny izy, izay koa no tsy maintsy ataon'ny mpiandry ondry tsara, afaka miara-dia amin'ny ondriny izy satria mahalala tsara ny ondriny ary ny ondriny mahalala ny feony. Ambaran'ny Papa amin'ny teny frantsay hoe pastoraly synodaly, izany hoe fitoriana ao anatin'ny fiarahan-dia ka raha miara-dia dia mihaino izay miara-dia aminao tahaka ny nataon'ireo mpianatry ny Emaosy izay azo lazaina fa mafimafy loha ihany tamin'izy tsy nanaiky izay nambaran'i Jesoa ka raha efa nihaino izy ka nahatonga an'i Jesoa nilaza azy ireo ry adala sy votra saina satria tsy nety nihaino. Isika koa indraindray amin'ny maha mpiandry ondry antsika koa sahiran-tsaina satria tsy tafita ny hafatra ampitaintsika. Torak'izany ireo ray aman-dreny amin'ny zanaka, ny zanaka amin'ny ray aman-dreny, any anatin'ny fikambanana masina sy ny firodana. Fantatsika fa eo koa ny ratsy mahatonga antsika tsy afaka mifampiheno. Ny tsara tokoa dia tadiavin'ny demony ho mpitena mandrakariva. Misy fifandraisana tsara eo amin'ny ondry sy ny mpiandry ondry. Izany no maha EOV antsika ka manorina ETA dia ilay tranoben'Andriamanitra ka mahatonga antsika ho taranaka mpanorina. Raha afaka mifampiheno isika dia miova ny zavatra rehetra rehetra. Azontsika honina tsara ary amin'izao ny antony ilazantsika fa Raha. Mila mifampitroatra isika, mifanojo amin'izao Synoda izao mba hiara-dia, hiara-dalana, hifampihaino, hifampitsara. Tanteraka izany raha mahay mifampitandre isika araka ny voalaza teo, mahay mihaino ny hafa. Ny mahatonga ny korontana matetika dia isika tsy mifampihaino, rehefa tsy mifampihaino dia mifanalavitra ary rehefa mifanalavitra dia mifankahala. Nefa isika tsiraikiraiky no mpiandry ondry amin'ny manodidina antsika. Aoka ho fantatra antsika izany fa tsy hoe voatokana ao ny ranona sy ranona ihany ny mampiandry ondry fa isika tsirairay dia mpiandry ondry ny manodidina antsika ka noho izany tsy maintsy mahalala ny ondry izay manodidina antsika isika raha tsy izany dia tanteraka tokoa ny dikan'ny mpiandry omby aty amintsika sy manaza. Mila fiovam-penitra mahery vaika isika mba hiala amin'ny tsy manaza ka zary ho mpanaza ka rehefa mifanaza isika dia samy mpiandry ondry ny eo akaikiny. Maro ny toetran'ny mpiandry ondry asongadina amin'izao alahady fahefatra izao fa ireto no lazaina, ny mpiandry ondry tsara tsy mba mieboebo na mipoerapoera fa feno fanatrehan-tena satria mpanompo izy ary izay ny mafany afaka mihaino ny hafa. Ka izay indrindra ary ry kristiana havana no lalana ahafahantsika mahafoy, manompo ary afaka hifampihaino raha manana an'io toetra fanetren-tena sy fahatsorana feno fahamarinana izay ananan'ny mpiandry ondry tsara io. Izany no toetra manaraka sy maintsy ianarantsika ary avy amin'ny mpiandry ondry tsara amin'izao alahady fahefatra izao. Ivavahantsika manokana ho an'ny mpiandry ondry tsara mba hananantsika EOV miatrika izao synoda izao ireo toetra ananan'ny mpiandry ondry, ny fahafoizana, ny fahaizana mihaino ka hahalala ny ondriny ary mpiandry ondry ho vonona hanompo sy feno fanetren-tena ao anatin'ny fahamarinana sy ny fahatsorana no entina hanatanterahana an'izay vocation sitrapon'Andriamanitra izay. Ny fampianarana farany, na dia araka ny voalaza teo maro aza no lazaina, dia izay voalazan'i Masindahy Joany hoe anaka azy satria hahita azy araka ny tena toetrany. Izany no angatahintsika amin'Andriamanitra amin'izao alahady fahefatra amin'ny fankalazana ny Paka izao, ary araka ny lazaintsika teo, hivavahantsika manokana amin'ny Conclave, ny fivorian'ny kardinaly izay hisafidy ny Papa, ilay mpiandry ondry ny Eglizy eran-tany izay ho solon'i Piera. Ry Jesoa mpiandry ondry tsara ary no modely ho antsika ka enga anie Izy handrotsaka mandrakariva ny fahasoavany amintsika ka haka-tahaka Azy isika, hivavaka ho an'izay Papa voafidy eo isika, izay tena, araka ny voalazantsika teo, mijery ny zava-misy iainantsika ka hahatonga ny Eglizy ho famantaram-pamonjena amin'izao andro sarotra diavintsika izao. Ry Jesoa Mpiandry ony tsara ô, Ianao no mpiandraikitra ny olombelona rehetra, omeo mpitondra hendry sy mahafoy tena izao tontolo izao, indrindra eto amin'ny Nosinay. Omeo mpiandry ondry mahiratra sy mahery fo ny Eglizinao, fa indrindra amin'izao fotoana ifidianana ny Papa izao, ka afaka hiatrika an'izao vanim-potoana sarotra lalovana izao. Arosay aminay mandrakariva ny fahasoavanao mba ho EOV, ho Eglizy velona manorina ETA, Eglizy Tranoben'Andriamanitra izahay ka ho génération mpanorina tokoa, ho mpamafy fanantenana sy fiadanana eo anivon'ny mpiara-belona ka hahatonga anay koa ho tena mpianatrao, ho mpivahinin'ny fanantenana. Masin'i Maria o, Ianao no mpanjakavavin'ny vocation, mivavaha ho an'ny fianakaviana Eglizy kely mba ho tanikesan'ny vocation tokoa ka hiroborobo ny tokantrano kristiana, ho maro ny reliziozy, famantaram-pitiavan'Andriamanitra, ary ny pretra hifikitra amin'i Jesoa Zanakao ka hanahaka Azy mpiandry ony tsara. Masindahy Josefo, Ray mpiaro ny Eglizy eran-tany Ianao, ampianaro izahay tsirairay hivelona ny vocation-nay eo anivon'ny fiainanay andavanandro ka hahatonga anay ho mpivahinin'ny fanantenana eo anivon'ny mpiara-belona aminay. Aoka ho tanteraka izany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Amen. Tsy antsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Tsy isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika no ijoroantsika sandry vaky. Sy iasantsika miaraka aminy. Ny fiainakaviana no taninketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de nous, délivre-nous de tout. Fa tsy isika tokoa fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Tsy isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika no ijoroantsika isan'andro vaky sy iasantsika miaraka aminy. Fa olo raika tokoatra isika ao aminy. Fianakaviana iray ao aminy, tsy misy evitrevitra, ny olony no mampizara indraindray, fa Andriamanitra, i Jesoa, ilay mpiandry ondry tsara nanolotra ny ainy, olo raika, ary ao amin'ny fiangonana, ao amin'ny Eglizy, dia sambatra antsika mahatsapa an'izay. Olo araiky antsika atambatry ny Fanahy Masina ka miray olo araiky ao amin'i Kristy. Fandaharam-pampianaragna iarahanao amin'ny Son Excellence Monseigneur Benjamin Marc Ramaroson eto amin'ny Radio Faniry.